nandritra ny fety ny pentekosta zay vo avy nankalazaintsika teo kosa dia roa ny maty marary ena amin'ny telopolo sy roanjato no nozaham-pahasalamana ary fito amby efapolo no nahiditra hôpitaly. Io no taremarika vonjomaika nomen'ny sampandraraha misanany vonjitaitra ao amin'ny hôpitaly agira ampifoloa raha oharina tamin'ny taondasa dia miena io taremarika io. Lova Ramanantsoa sy Kristian Rakotondramanga. Olona roa namony ainy marary misy aina amin'ny telopolo sy roanjato ny zanona fahasalamanina raha toa ka fito amby efapolo amin'izy ireo voaterina ampidirina hôpitaly mba azo fitsabonina. Io ny taremarika vonjomaika nomen'ny zapandraraha misanany vonjitaitra ao anivon'ny hôpitaly agira etsepefloa nandritra ny fetin'ny pentekôty ny efatra sy dimitsona lasa teo. Somary niena kely zany taremarika zany raha tafina tamin'ny pentekôty tamin'ny taondasa. Araka ny fanamarinana nomenanay dia nahatratra telo amby efapolo amin'nyzato ireo loza niteraka fampidirina hôpitaly ka niratra vokatry ny vony sy adiady noho mitanany lohalarana izay nahatratra fito amby dimapolo raha ny loza mpifamoivozana izay nahatratra roa amby enimpolo raha toa ka nahatratra enina amby folo kosa ny loza nitranga teny an-dalambe. Araka ny taremarika nomen'ny sampandraraha misanany famelomanaina kosa dia nahatratra dimy ireo olona nikasa hamony tena raha toa ka folo ireo voateriny raisina tanana noho ny fisotroana zava-pisotro misy alkôla be loatra. Nilaza ny tompony andraikitra fa tsy niamboadidy velively ireo mpitsabo nandray tanana ny ain'ireo marary tao anatin'izay faran'ny herinandro somary lavalava izay.